Maninona lesy tsika tsy efa tonga any Madagascar le ty e. Tsika anie lesy efa aty Madagascar amizao e. Efa aty ahoana tsika? Jereo fotsiny ny fitaratra fa efa be la neige be ny any an! Tsia! Anao ndray ve mitapy an! Mitapy ahoana za? Le izy anie fomba-pisainana fotsiny. Akipio kely aloha ny mason'lah de henoy kely aloha. Madagascar is name Back to Africa Yeah! Alavitro ny ato, za ngômanareo. Tsy mangatsiaka ve ialahy? Aa, tsika anie hoe ity Madagascar e! Fomba fisainana fotsiny io mbola azo andihizina tsara mihitsy na be la neige be aza. Anko agny, papako agny, niniky agny, zoky sy zandriko agny, havako sy namako jiaby akagny, misaotra Zagnahary nagnome masoandro be. Hey hey, Jah Rastafari Piccinelli be. Hey hey, loliavigna an-tampon-doha. Andafy mijaly, matsatso fa tsy mamy, Babylone eran-tany, jery mimemy tsy mamy. Oh Jah is life, no war no fight, Jah Jah protect, God I first high. Oh Jah Jah light, no war no fight, Jah Jah protect, God I first high. Identity, Malagasy, prophecy, Almighty Titi, amoro olo jiaby aketo ny anty, vokatra ny fo tsy tsara. Hitanao? Le fomba-pisainana maha malagasy io e, satria ambony foana. Ambony foana? Tsy kivy? Tsy kivy, tena tsy kivy. Na la neige na inona na inona zava-misy, faly foana, tsy kivy. Ka zay maha malagasy zay. Tena io lesy tsy tsy diso e, tsy diso io. Marina zany. Tena efa betsaka zao ny video nataonay an! Fa ireo zany somary fohy kely, hitanao? Mampalahelo kely kosa le fohy kely. De efa misy eritreritra zao ny asiana tohiny amin'ny video fa tsy tsy afaka atao izy rehetra an! Fa anakiray ihany. Marina izany Rakoto! De tianay atao zany an, asianareo resaka ao ambany ao hoe inona ny video tianareo indrindra de io an video an misy mpitia betsaka indrindra no anisianay tohiny am manaraka. Aa aa tena mino aho hoe azonareo tsara zay de asio fotsiny zay tianareo de zay, mora kely io ry tompoko e! Ataovy. Satria izay izany ilay fomba vazaha miteny gasy e.